Ianarana bitony logité ary mbola ao anatin'ny tapany faharoa tsika izao araka ny manatsidika taminao teo dia misy ireo zanam-pandarana natao manokana no manana manokana ho an'ity takariva ity sy ndao aloha arahana nefa ny ID Sport. Isan-tarantsika azy ny tontolon'ny baolina kitra satria dia nosazian'ny FIFA tsy azo ilalao ao anatin'ny efa-bolany Dax toy ny olan'ny fifindrany avy tao amin'ny Fossa Junior nakany amin'ny Kaizer Chiefs Afrika Atsimo. Ankoatr'izay dia ihany koa ny voka-dalaon'ny Pro League sy ny taranja baolina lavalava ary ny fiomanan'ny mpikatroka malagasy andeha hanafikady an'i La Réunion eo amin'ny Pancras izay arahantsika amin'ny Andralain'Andriamasy misy Salasafinjatovo. Nosazian'ny FIFA Fédération Respérenant taranja baolina kitra tsy hazo ilalao mandritry ny efa-bolana Iandremirado Aroasina fantatra maro amin'ny solonariny hoe Dax mpilalao amin'ny Barea Madagasikara. Olana nisy tamin'ny findrany Dax tamin'ny Kaizer Chiefs avy tamin'ny Fossa Junior izany. Raha no azavain'ny Dax tao amin'ny Facebookiny dia nandeha ampamarinina izy sady naraka ny lalàna. Olona ara-bola tokony mbola alohan'ny Kaizer Chiefs any amin'ny Fossa Junior no hevery no antony izany. Ajaiko ny fanapa-kevitry ny FIFA hoy Dax. Mariana fa efa nilalao amin'ny Black Leopard, club division voalohany Afrika Atsimo ankehitriny Dax fa tsy ao amin'ny Kaizer Chiefs intsony. Namafy raha teo i Dax fa mbola vonana nefa ny adidiny mandrakizay ho an'ny fireneny raha mbola misy ilana azy ao anatin'ny ekipa-pireneny. Milamina be aty ary alaiko milamina izay mitranga eo koa aza manany momba hoy izy tao amin'ny page Facebook. Lavy ny Fossa Junior nisy rainy ohatra ny SADMA tamin'ny andro farany lalao mandroso ao Pro League. Lozany tanterana malitolakany tena mikantiny Algico Plus bypass. Ny ekipa ny seranam-piramida nefa no nanaitra atranam-boalohany saingy nikoropaka ary lava sy ny onja sy ny namany tamin'ny famonom-baolina. Nanana fanafina tsara koa ny Fossa saingy tsy nahavaky ny vodilarin'ny ADMA. Minitra fa 7-telopolo nahazokaratra mafandroany ny naina vodilaran'ny Fossa izay midika ho karatra mena. Vomaika nafika ary defense ny ekipany saingy tsy nakoban'ny Arato nandrasany Fabrice. Samy tsy nisy natafiditra baolina hatreo ampelan-tsasatra. Fizara-potoana faharoa ny Fossa Junior izay nilao folo ny femy baolina. Izy roa indray nafatany baolina saingy voadona ny dahery tamin'ny tanan'ny aloha ny baolina. Minitra fa 7-20 natafiditra baolina ny Fossa Junior tamin'ny lalan'ny Badio. Corner nasosany santatra ary nifarana amin'ny Badio toy nataon'ny Carolus Bolida tany amin'ny lalao ny fandona amin'ny Barea sy Niger. Efa tamin'ny minitra fa 20 vao nisy fanoloana mpilalao ho an'ny ekipa ny seranam-piaraminidina. Vadika teo Jabaka zay dia le adversaire mijanona teo amin'ny ambany tao le exploit individuel le joueur offensif zany tsy tena naseho antsony. Dia misy koa ny fikoropahana ny eritreritran'le hoe mijeu à 10 retsy dia koropaka be mayanindry nefa le eo amin'le teneny foana hoe zay manao kinanga no resy amin'io. Eo ihany koa le terrain glissante be dia tsy tena matoky tena zalahy rehefa mitondra an'le baolina fa ny tena base aloha dia zay le rahateo occasion de but. Zay ny tena olana lehibe teo hoe nanana occasion naity firy zay fa tsy maty le baolina. Ny remplacement no tsara ve araka ny ekipa rehetra. Ny remplacement no araka ny eritreretina hoe andeha hanenjika tampoka be koa ny idiran'le tsy any amin'ny eritreretina hoe ahafaty an'le hoe ahafahamonofo fosan'le bule izy satria balle arrêté à côté izy vitsy kely tao amin'ny ampovoany fa zay nitavozavoza amin'ny marquage dia tsy maintsy zay hanenjika dia ny remplaçant tena nikendrena hoe atao renforcer na le offensif nefa tsy nahita vokany moa fa miraty foana misy occasion be dia be teo GDT fa nanana chance fotsiny fanenjana tsy nahitam-bokany intsony izany tao amin'ny androny sy ny herin'ny rahateo Fabrice mpianatra atokaziny Fossa Junior. Naomby ihany koa ny taktika nampiasainy Tity Rasoanaeva. Mahitako azy tsy dia tena misy hoe le tournant loatra fa zay nahita an'le occasion ka afaka namono an'le baolina no tafavoaka androany. Tsy afaka tena miteny hoe satria Fossa dia teny hoe ohatr'izao fa taty amin'ny Fossa zany le chance nandresena androany fahitako azy dia veriko fa zay le déclic angamba dia andrasanao angamba hoe tao anatin'izay zavatra izy.
ny fivoahany naina nanova zavatra be teo amin'ilay taktika ninjehanareo ve? Nanova zavatra lizy satria lasa voatery liditra tamina schéma hafa zay inona moa le schéma zay tsotra be dia ny hoe miezaka mitazona baolina maritra satria rehefa tsy aty aminao i baolina io dia afaka anaovan'ny olona zay anaovana azy koa. Donc somary nanahirakirana lizy fa toko hoe taty aminay ho le chance anadresena Tao voka taloha fa dia resan'ny Kosfa Rainoatra dia izay Rainoatra koa nadavony 3 FB Toliara ny zanak'Ala FC tao amin'ny taniny. Samy nandresy koa ny FC Ilaka sy Knapsa Sport. Ravatsala samy tsy ny tokony Jet Mada sy LGK Plus. Eo amin'ny filarana vonjo maiky mbola mitarika trano ny Kosfa ary amin'ny laharana farany club mananara. Taranja rugby totoso maltolakanto tena mikanja makiny lao famarana ny adina zay tompondaka Madagasikara taranja rugby lao zay fanandrina ny tehifanaty azy Kosfa tamin'iraiky mifolora dia fa feno ipika ny kanja ary nanaka ny olona tsy hoaniny dotam-pianaka intsony ny malagasy rugby tao amin'ny page Facebook na zany aza dia afaporo ampijery satria niady tokoa lalao ny famalina ny fanafiana sy fanaterina ese efa nitarika ny 7 ny Kosfa teo Belantsasatra niady hatrany lalao satria samy tsy nisy nanay koresy sady samy te hisalitra na ramonahitra. Evatra mindra tsy ravana mbola nitarika nisa 13 no 12 ny TFA na tonga esena efa miaramila ka nitsombadika ho 17 no 13 nisa tena misaotra be. Nazy ko franc teo anolohan'ny Aintso ianaty azo tao reny gonga naneno saingy nisafidiny lao izany izy ireo fa tsy notsaraina. Latsaka nefa mibaolina ary mivadika omely eo any Kosfa zay midika fa rahavany lao. Tavako mpandresy ny miaramila zay navosotra azy ireo tompondaka ny Madagasikara fandimina. Nazo lela vola efa tapitrisy ariary raha 2 tapitrisy ariary ho an'ny TFA anaty azo. Taranja Ayady pikatroka sy mpiady malagasy ho an'ny Ayady Pancras misy 5 rala no andeha nafika ny La Réunion Atsoatsy. Fifandona zay vali ny fampiantronontsika nireo mpiady réunionnais tonga teto Madagasikara ny taona 2024. Ankoatra azy 5 rala dia isy mpiady 4 menada ihany koa 2 lahy sy 2 vavy andranto ady any La Réunion amin'ny fotoana io. Miandry mifanasany La Réunion miaraka amin'ny tapakily izy ireo amin'izao fotoana. Na izany aza dia manao antsy tolo-tany na federation malagasy ny Taranja Ayady Pancras. Ohatrany mahazatra 5 taona zay efa indimy zay fomba ny eo amin'ny fiaraha-miasa apetraka mazava tsara miezaka La Réunion mandefa ny billet d'avion ho an'ny combattant rehetra. Ny olana anananay eto ary tonga dia tsy piako eto ny visa an'ireo ankizy andeha ireo tsisy tokotany amin'ny resaka arabola. Fantatsika nefa ny frais de visa ny assurance an'ireo ankizy ireo mbola tsisy tokotany. Raha izay no antony mahatonga ny manao antsoavo anisan'izay. Fantatsika koa fa raha ivoaka ho any ivelany any ireo ankizy ireo tsy afaka ho jerena fotsiny hiandry ny organisateur eo ny sakafony fa tsy maintsy hiezaka izahay en tant que premier responsable ny fiezama ny MPC ny commission malagasy de Pancras anao ny maximum ahafahan'ireo ankizy ireo mahatsiaro tsara hoe tsy manana iaza ireo milamina maratsaina ary izay no anamafisako ny antsoavo satria ny fotoana mandeha dia mandeha mba hampilamina ny préparation physique an'ireo ankizy ireo tsy asa saina amin'ny resaka arabola dia mamerina ny antsoavo ho an'ireo malala-tanana. Mandra-piandry izany dia manoma tena fatratra ireo solotenantsika sy aron'ny vonam-pirenena amin'ity fampikatroana eo malagasy réunionnais ity. Iraty izay no mikasika an'iny ile sport iny nahitana ny akon'ireo vaovao ara-panatanjahantena fa zao tsika araka ny efa namara taminao teo dia hiditra misimisy kokoa eo amin'ny fiainan'ny commandant Ratina Irana Miarso izay mpanamory fiaramanidina commandant de bord no sady instructeur ihany koa ary anisany andrarezina izany fanamorina fiaramanidina izany ity faladidina ity no mitondra amintsika amin'ny ambangivangina ny fiaina. Efa vita homana ny commandant Ratina Irana Miarso no tratranay tato amin'ny trano fonenany anaingy anamory fiaramanidina ampitohana Antananarivo Mahajanga ary morony izy ho antindry amitorakity voalamina ho amin'ny fitora maraina ny fiangana avy eo amin'ny seranam-piaramanidina Ivato. Efa lasa fahazarana avokoa ny fietsika rehetra ompiomanana tsy misy iray minitra very satria mandeha fotoana ary manomboka eto dia voakajy ny zava-mitranga rehetra. Adiny ray sy fefany alohan'ny volna no miala dia-trano, izany hoe tonga any azany eo amin'ny adiny ray alohan'ny volna eo. Vao tonga
dia manao an'la booking ny hoe niditra tamin'ny firy tamin'ny firy ianao niditra nandray ny asa dia manao any briefing ny briefing dia mijery ny aéroport ny angana ny aéroport Hoalais sy ireo aéroport izay mety Hoalais raha sendraka tsy afaka makany amin'le destination ny eritreretana jerena daholo momba zay sy ny lalana ao daholo ve ary fomba daholo ve ny fitaovana rehetrarehetra eny an-tany izay anampy ny aéroplaniny io isidina ka izotra any amin'ny lalana rehetrarehetra tokony ho aleha. Raika amby efapolo taona nanaovana ny asa fanamorina fiaramanidina izao hoe commandant Ratina Irana Miarso na commandant Miaro ho an'ireo akaiky azy. Taona maro niasana tamin'ny kompania mpitaterana Air Madagascar i commandant Miary ary ato amin'ny kompania Madagascar Airways indray no miasa ny tenany nanomboka ny taona 17 mialohan'ny tena iangana nefa misy ireo fanaraha-maso fitiliana tsy maintsy atao asa izay efa mahazatra ny commandant Miary. Fotoana ihany koa amenona solika ho ampiasaina mandritra sidiny izany amin'ny nora latsaka kely manomana ny dioan'ny mahajanga sy Moroni commandant Miary sy ny mpanamorom-panampy azy. Androany dia tsy hipetraka eo amin'ny toeran'ny commandant de bord izy fa hiasa amin'ny mampampiofana azy na ilay hoe instructeur. Ny iray amin'ireo commandant de bord miisa 3 manana traika efa pilote de ligne ary miara-miasa amin'ireo mpanamorom-panampy na copilote amin'ny kompania izy izao. Rehefa tomombana avokoa ny lafin'ny teknika rehetra afaka mampiakatra ireo mpandeha ny mpanamory ara-barotra. I commandant Miary sy ny mpanampy azy kosa efa mifatoka amin'ny sidiny izay ho toto-saina. 10 minitra ny fotoana ampifandraisana an'Antananarivo sy Mahajanga amin'ny alalan'ity Embraer 145 ity. Noho izany atombotra avokoa ny fotoana natanterahina fampiofanana rehetra. Eny na dia niasa amin'ny ankapobeny eny ambony fiaramanidina azy. Migadona eto amin'ny seranam-piaramanidina Amborovia, eto Mahajanga no dingana voalohany tamin'ny dia. Eto no andraisana mpandeha 570 hiazo an'i Moroni. Taoren'ny fiantony eo amin'ny adiny iray eo dia miroso amin'ny sidina manaraka indray ny Ankoay Embraer 145. Maharitra 15 minitra ny sidina hiazona Moroni misy ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena amin'ny Nosy-Comores. Isaky ny alatsinainy no fotoana natanterahiny kompania mpitaterana Madagascar Airways ity fampitohizana an'Antananarivo Mahajanga Moroni ity. Efa saika fantatra ireo mpandeha avokoa ny ilazan'ny kompania. Finaritra be anakaly izy vao miditra dia efa fapoza. Voalohany aloha le fandraisana. Voalohany mahafinaritra anakahy dia aveo le fadiovana. Le olona mandray tsy miavonavona e. Ia, ny kompania Madagascar Airways dia amiko manokana ny fotoana aloha hatreto dia ara-potoana foana ny indraindray ary lasa aloha ny décollage dia ny amin'ny service atao amin'ny fiaramanidina koa zany mahafinaritra afapo, tena afapo. Amin'ny folora sasany eo indro fahatazana ny Nosy-Comores. Tonga soa eto amin'ny seranam-piaramanidina Prince Saïd Ibrahim. Midina avokoa ireo mpandeha. Manana fotoana fohy indray ny commandant ka eto tsika dia manararoatra manontany azy ny dikan'ireto bokotra marobe ato anaty cockpit reto. Ohatry momba an'ireto bouton be da be reto aoria zahako zay mahafohy anazy atao amin'ireo planina dia tsy maintsy misy instrument ato ahafahanao micontrôler ny navigation anao zany hoe lalana izoranao iny mazana eto amin'ny lohany eto iny momba ny navigation n'ireo planina dia eto ampovoany eto mazana ny momba ny icontrôlenao ny moteran'ny roplaninao rehetrarehetra dia ny sisan'izay dia resaka système ny système zany zay mampandeha rehetrarehetra ny ty roplanina ity ao ny électricité ao ny carburant ao ny momba ny hydraulique ao ny momba ny pressurisation ny rivotra iainana ato anatin'ny roplanina dia ao ny momba ny communication zavatra maromaro zany le système dia zay rehetrarehetra zay efa isaky tonga dia fantatra hoe aiza ny tokony hojerena arakaraka izay système ho eritreretina ho jerena na hoe ho contrôlena. Dia eto ampovoany eto moa manantsika ny commande ny moteur ny commande ty ohatra ny accélérateur ny tomobile efa mafy bio dia
mandeha mafy izy ahena izy a dia miaina ny herin'le motera. Fotoana vitsy aoriny izany hoe amin'ny 12 eo eo miomana fodiana sahady ny mpanamory rehetra tsy miova ny lalana ozorana fa tsy maintsy mahajanga aloha avao indray no mihazo an'Antananarivo. Migadona ny amin'ny ray ora sasany itododoa an'Antananarivo indray ny Embraer 145 asa farany ho an'ny tontolo andro ho an'ny ekipa. Etsy ankilany misy ny hetsika manokana no man'ireo mpiara-miasa rehetra ho an'ny commandant miary ao Ivato. Tsy mahafantatra izany ny tenany ary anisan'ireo mpiretsi-kombakomba tamin'ireo mpiara-miasa ny vadiny. Mandritra izay nigadona tena misarana mpiara-manidina Ivato ny Ankoay ary mamonjy ny tombon'ny kompania Madagascar Airways. Rehefa tafavoaka avokoa ireo mpandeha no niaraka nanao ilay hetsika voaomana ireo mpiara-miasa rehetra. Tonga teto ihany koa i Ramatoa Yanitra vadin'ny commandant miary. Niara-vondrona avokoa teto ireo mpiara-miasa rehetra naneo ny fankasitrahan'izy ireo ny commandant miary. Tsy adinony reto mpiara-miasa ihany koa ny namela hafatra ho an'ny commandant miary. Ce que je lui espère, une superbe retraite et puis un avenir meilleur, mais avec nous. Miara-basy tonga somatsara satria tena miendrika ho arabaina tonga retraite zany. Faly foana miara-miasa aminy, faly foana mifankahita aminy, izay moa tsy mifankafohy hatramin'izay dia tsy mifankafohy mihitsy. Commandant Natina irena dia efa 20 taona lasa izay no fantatro satria nampianatra anay izy tamin'izany fotoana izany. Ary taty aoriana na dia niasa tamin'ny orinasa goavana tany ivelany ary dia tsy mitsanga menatra satria malagasy ary tsara mifototra ny aingana teto. Ka ary izy koa izay 3 taona ny tato Madagascar Airways sady responsable à formation izy ny commandant de bord no instructeur ary izy nanao lasiako tamin'ity Embraer 145 ity. Mankasitraka anao tamin'ireo taona rehetra niarahana ny fahanakaloza-kevitra ny fiaraha-miasa fa ianao ny instructeur tsara indrindra hitako tamin'ny fianak'iray manontolo. Manana souvenir tsara foana aminao satria ny vol izay niarahana rehetra dia expérience enrichissante ary samy hafa isaky ny vol. Koa dia mirary retraite finaritra ao anao fa efa be ny vitanao. Tsy hijanona hatreo fa mbola maro ireo trakefa hoentin'ny commandant miary ho an'ny compagnie Madagascar Airways. Sur poste grand os pour Madagascar Airways. Ianao moa efa vita. Tsy ny fiainako ny vita fa ny asa ary valy havita tsy fomatsara ny asa fa tokony toy ny sasany neny Madagascar Airways. Dia izay anisy fiarahana tamin'ny commandant Ratina Irana Miarsoa izay mandeha sosonono anisany hoe andrarezina teo amin'izay fanamorina izay mbola mijanona ho andrarezina hatramon'ny tenany ary fanomezam-boninahitra manokana no natolotry ny kompania mpitaterana Madagascar Airways ho azy noho izay fisotroany ronono izay sy mifarany eritrereto ihany koa ny logité ho an'ity takariva ity eo neto isika rapitso amin'ny ora izay mahazatra anao ary mety kosa fandarana eto amin'ny Jumine koa mametraka ny veloma mandrapitafa tompolasy tompovavy. Veloma maro tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsou mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Ismia nanolotra anao teo. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. CNAM nanolotra anao teo. Diara nanolotra anao teo ny LEJT. La saveur ultime des fruits.